Rude boy Fasakin 2007 ty. Atsika ireo miaraka de mandresy ny tolona, ambony ny tontolo de mitsangana zay vonona. Sa ianao ve sa tsy sa? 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 Le afare eto sipy de mareo ry bandy afiaraka ry zoky ndao filailary zany. Sa ianao ve sa tsy sa? Sa ianao ve sa tsy sa? Andao raha hiaraka aminah. Sa ianao ve sa tsy sa? Hey, havako, anao iny andeha aia? Aza mandeha raiky sao de lany voay any baitany. Zay tsy araka aminay ny any, tsisy blabla ty fa rap zanatany. Amigo, aza malaina mifangaro fa tsy vaky ny soldat ko maro. Babakoto bokay manava tena ty, avia ty andao tsika de masaky ho namanay. Anaty rap misy fanahy basy, andao zay hiaraka aminay. Aza misalasala, miraisa hina ry Malagasy tia fifaliana. Atsika ireo miaraka de mandresy ny tolona, ambony ny tontolo de mitsangana zay vonona. Sa ianao ve sa tsy sa? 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 Le afare eto sipy de mareo ry bandy afiaraka ry zoky ndao filailary zany. Sa ianao ve sa tsy sa? Sa ianao ve sa tsy sa? Andao raha hiaraka aminah. Sa ianao ve sa tsy sa? Firaisankina noery ilay dimy mbola tazana, mitondra ny fanalahidy ho an'izay migazana, hanovan'ilay Madagasikara tany ngazana, ho afaka tanteraka ho tonga maitso mavana. Efa fantatrao hatramin'izay hoe faravody lanitra ny valabarianay. Firaisankina noery dia ny mbola tazana, efa tongotra ny fotoana fiotazana, kely sisa ho aka mandrasa hatramin'ny farany, da aopa tsy maintsy hametraka ny tantarany. Efa fantatrao hatramin'izay hoe faravody lanitra ny valabarianay. Tonga ny fotoana na mena na fotsy la be welcome ho paradisa an-tany raha tsisy nandofy Babylone ka hip hop. One love generation, non fanavahana fa fantany fotoana ho izy. Ovainy saina zay tsisy, ary alain'olombelona mpafantaro ny ankizy. De zay saina iafanena toka tsy azon-dry, kotama represent boy maiza mankafy. Atsika ireo miaraka de mandresy ny tolona, ambony ny tontolo de mitsangana zay vonona. Sa ianao ve sa tsy sa? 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 Le afare eto sipy de mareo ry bandy afiaraka ry zoky ndao filailary zany. Sa ianao ve sa tsy sa? Sa ianao ve sa tsy sa? Andao raha hiaraka aminah. Sa ianao ve sa tsy sa? Tsy efa fantatrao ve fa tsara maro noho ny iray? Tsy efa gobonao fa zay mitokatokana eo de fay. Atambatra le hery, mitovy ny fijery, fa raha vao mandeha rery, jereo ela fa very. De avelao any zay miseho anazy miavaka, tonga saina izy rehefa latsaka any anaty lavaka. Fa za miseho be mokondoha, sao de neniny eo rehefa voa. Tsy maintsy mifanampy amin'le fiainana efa lafo, zareo le hafanana, aleo hiodina le afo. Zay miavaka eo taraiky raha vao mandeha rery eto amin'ny tanàna, raha vao tsisy akama. Atsika ireo miaraka de mandresy ny tolona, ambony ny tontolo de mitsangana zay vonona. Sa ianao ve sa tsy sa? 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 Le afare eto sipy de mareo ry bandy afiaraka ry zoky ndao filailary zany. Sa ianao ve sa tsy sa? Sa ianao ve sa tsy sa? Andao raha hiaraka aminah. Sa ianao ve sa tsy sa? Atsika ireo miaraka de mandresy ny tolona, ambony ny tontolo de mitsangana zay vonona. Sa ianao ve sa tsy sa? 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 Le afare eto sipy de mareo ry bandy afiaraka ry zoky ndao filailary zany. Sa ianao ve sa tsy sa? Sa ianao ve sa tsy sa? Andao raha hiaraka aminah. Sa ianao ve sa tsy sa? Yeah, 2017, miala ny afo, mitony combat.